Rythmique salegy ataontsika amin'ny basse. Tonalité mi. Ny titre an'ilay izy Papango be. Dia anovantsika anazy introduction aloha. Dia ho anao niveau débutant, mety hoe somary sarotrarotra ilay izy, fa mety aminao koa manaraka an'ilay izy. Raha niveau moyen avancé ianao, dia arao fa atoroko anao ny fanaovana anazy. Alefantsika ilay izy. Dia après an'izay mbola misy groove-na basse be. Ny tonalité zao mi, manisaka azy tsika eto amin'ny septième case, troisième corde. Eo zany tsika manao an'ilay gamme diatonique. Somary ataoko haingakaingana kely ilay izy. Dia misy mélodie arahana. Izany hoe manao zao zany tsika: deux, izany hoe deux, quatre, pattern de trois notes zany, ma eo amin'ny deux ka hatreo amin'ny quatre. Indray fanampiny: six, cinq, trois, trois, quatre, quatre. Sept, un, deux, deux. Dia avy eo indray tohiny. Izany hoe deux, quatre, trois, six, cinq. Dia avy eo quatre, un, sept. Zay fotsiny, dia avy eo un, un. Manenjika mankaty tsika. Dia ohatr'izao ny fanaovana anazy eo amin'ny deux sy quatre, izany hoe libre sy ny eo amin'ny deuxième note fa dièse, quatrième corde, dia avy eo libre, troisième corde, misy ghost note. Ty tena sarotra. Raha vitanao zay, dia eto ny ahafantarana hoe niveau avancé ilay lesona efa hainao. Mahavita an'ity technique ity ianao, dia tena efa bravo be. Ilay izy misy ghost note ato. Ohatra zao: tan ton tarata, misy ghost. Izany hoe fa, fa dièse, si, mi. Ataoko eto ary ilay izy raha ohatra ka tsy hitantsika. Dia vita izay, dia tonga dia mi. Bon. Structure manaraka indray izao. Ré. Iny irito somary kikika ilay CD nanaovana ilay enregistrement. Ie, dia somary misy mitsoka kely ilay ton an'ilay izy zany. Vita izay, dia mitontona eo amin'ny mi tsika. Mi. Dia avy eo sept, un. Ohatr'izay ilay izy teo. Vita izay, dia eo amin'ny sept bémol, izany hoe ré zany. Dia avy eo la. Dia avy eo mi. Miditra karazana partie refrain. Manao octave tsika dia efa mety. Mety koa na quinte, fa somary atao mikorisa ilay izy. Afaka atao hammer on. Ohatr'izay. Tonga dia miditra mialoha la. Dia mi. Dia si indroa. La. Ohatr'izay. Dia vao vita izay, dia misy partie manaraka indray. Nataoko tapatapaka ilay izy amin'izay hainao no mianatra anazy tsikelikely. Rehefa avy eo amin'izay ilay izy vitanao intégral. Mialohan'izay, manasa anao hanao partage ity vidéo ity. Manaraka eo indray de eo amin'ny ré, manao pattern de trois notes eo amin'ny ré, zany hoe tierce ny ré, de miverina ohatrany hoe tonalité de la zany ny ataontsika, de avy eo 5 1 2 3, de miverina fandroana. Zany hoe 5 4 5 1. Ndao ary jerentsika ary zay. Ohatr'izay ilay izy teo an, henontsika tsara ilay basse-n'ilay izy teo. Dia hatreo aloha ny vidéo-ntsika satria lava dia lava ilay izy an. Raha tianao hianatra anazy hatramin'ny farany dia manasa anao miditra cours en ligne amin'io WhatsApp io. Ny niveau.